Miaraba ny vehivavy rehetra tafahomana amin'izao fampivavahana izao. Araka ny fandaminana ny vinevy Fjkm, ny vehivavy rehetra Fjkm dia atao hoe dorkasy avokoa. Kanefa manona indrindra ny fiarabanantsika mpiara-miasa eo anivon'ny sampana dorkasy manoloana eto ankehitriny. Miaraba koa ny fiangonana manontolo ny fahasoavan'ny tompony ho amintsika tsirairay avy. Ao amin'ny filazantsara araka an'izao ny natoko faharoapolo isika no hiaraka mandritra izao fotoana izao. Ny andiny ny faharaikambefolo hatramin'ny fahavaloambefolo izay efa novakiana tamintsika teo ihany. Ny fanahin'ny tompo ampahitantsika ny sitrapony amin'izany teny izany. Ry Marie, dia firy izao ny herika amin'izany? C'est Marie rehetra. Ao amin'ny filazantsara dia matokolo ny olona tononona hoe Marie. Misy izany atao hoe Marie vadin'ny Klopa, izany hoe Marie reniny Mark, izany hoe Marie reniny Jakoba, Marie reniny Zebedio. Fa misy anankitelo izay misongadina kokoa araka ny toerana izay niaviany sy nahitana azy ao amin'ny tantara ny filazantsara dia Marie avy any Nazareta renin'i Jesoa, Marie avy any Betania anabavin'i Lazarosy ary Marie Magdalena na ilay Marie avy any Magdala. Raha ny saritany ho andreo toromarika anankitelo niaviany Marie anankitelo samihafa ireo, ilay Marie anabavin'i Lazarosy dia avy any Betania, izany hoe manakaiky ny renivohitr'i Jerosalema. Ilay Marie Magdalena avy ao Magdala dia manodidina ny farihan'ny Galilia, ary torak'izany koa Marie renin'ny tompo tao Nazareta dia nanakaiky sy manodidina teo amin'ny farihan'ny Galilia. Raha miantso tao amin'ny filazantsara araka an'izao natoko faharoapolo, Jesoa ny andiny ny faharaikambefolo hatramin'ny fahavaloambefolo, eo amin'ny andiny ny faharaikambefolo izy dia manonona hoe, dia voalazany hoe Marie ainjanona ny tomany. Eo amin'ny andinin'ny fahaenina ambin'ny folo antsoin'i Jesoa izy hoe Ry Marie, ary eny amin'ny famaranana ny perikopa dia ambaran'ny mpitantara fa Marie Magdalena io Marie io, ilay Marie avy any Magdala. Manazava ny mpino ny tompo, ary amin'izao tantara mirakitra ny fitsanganan'i Jesoa tamin'ny maty anatrehan'ny fitantarana ny Marie Magdalena izao. Dia ndeha ho rantsika ny lohahevitra hoe azavain'i Jesoa i Marie Magdalena. Azavain'i Jesoa i Marie Magdalena, ary azontsika adika ho antsika sampana dorkasy izany azavain'i Jesoa ny sampana dorkasy, fa indrindra koa azontsika fiangonana adika amintsika tsirairay avy. Azavain'i Jesoa ianao, na Marie ianao na tsy Marie, na izy ianao na iza, na Jean Marie ary, dia azavain'i Jesoa ianao. Azavain'i Jesoa i Marie Magdalena. Voalohany, Marie Magdalena azavain'i Jesoa dia tonga vehivavy mendrika. Vehivavy mendrika. Ny faharoa, Marie Magdalena azavain'i Jesoa dia vehivavy manompo. Vehivavy manompo. Ary ny fahatelo, Marie Magdalena izay azavain'i Jesoa dia vehivavy martiora, vavolombelona. Reo anankitelo ireo ry havana no saintsaintsika, ary mba iritsika koa fiainantsika raha mirava avy amin'izao fampivavahana izao sika, ka mandray ny fahazavan'i Jesoa Kristy ilay nitsangana tamin'ny maty. Marie Magdalena vehivavy ny fahamendrehana, vehivavy mendrika. Raha ny tantarany ao amin'ny Lioka toko fahafito andininy fahaenina ampitelopolo hatramin'ny fahavalo ampitelopolo dia nandao izay mety eritreretina ho fahatsarana sy fahamendrehana izy, ary nametraka izany teo an-tongotr'i Jesoa, dia nanana toetra hafa mihitsy, manaitra, mateo ity fa nasorena ny sasany koa. Lioka toko fahafito andinin'ny fahaenina amby telopolo hatramin'ny fahavalo amby telopolo dia izao ilay tantara vakiana amin'ny anaran'ny tompo. Ary ny fariseo anankiray nanasan'i Jesoa hiara-mihinana aminy,
Ary dia niditra ao an-trano ilay fariseo izy ka nipetraka nihinana ary indro nisy vehivavy mpanota tao an-tanàna ka rehefa fantany fa Jesosy nipetraka nihinana tao an-trano ilay fariseo dia nitondra tavoara alabastara feno menaka manitra izy ary nijanona teo ivony tany ilan'ny tongony izy ka nitomany dia nahakotsa ny ranomasy tamin'ny ranomasiny sy namoaka azy tamin'ny volondohany dia nanoroka fandratra ny tongony ka nanositra azy tamin'ny menaka manitra ilay vehivavy rehefa zoitsika moa ny tantara hatramin'ny faran'io tantara io eto amin'ny Lioka toko fahafito ilay vehivavy zatra ny karakara tena menaka sarobidy dia navatra nanotona izany manontolo teo an-tongotr'i Jesosy fantatsika fa izany menaka sarobidy izany a dia zavatra tsy nisaraka tamin'n'ity vehivavy ity fa rehefa no hazavain'ny tompo izy nahita ny tompo izy dia nararany tamin'ny tany izany amin'izao ry havana dia betsaka natao hoe vehivavy mendrika manaitra tsara indrindra fantenany izany anoronana lanonana mihitsy dia karakaraina fatratra izy ireny ny akanjony ny toebatany ny taovolony mba hahatonga azy ompikana sy tsara tare ho mendrika noho ny hafa ho tsara noho ny hafa fa mampatsiaro antsika petera raha manoratra ao amin'ny petera voalohany toko fahatelo ny andinin'ny fahatelo sy ny manaraka iza moa izany vehivavy mendrika nahafo izay eritreretin'izao tontolo izao famendrehana tahaka ny maria magdalena rehefa nandray ny fahazavana atao amin'i jesosy petera voalohany toko fahatelo ny andininy fahatelo sy ny manaraka amin'ny anaran'i jesosy ary aoka ny firavahanareo tsy ho zavatra ivelany toy ny firandranam-boro sy ny firavaham-bolamena na ny fiakanjona fa aoka toetra miafina ao am-po izay tsy mety ho loa dia ny fanamalemy sady miadana izay soa indrindra eo mason'andriamanitra fa hatak'izany no iravahan'ny vehivavy masina fahiny izay nanantenan'andriamanitra sady nanaiky ny vadiny dia tahaka ny saharan' izay nanaiky an'y abrahama ka nanao hoe tompoko dia zanany ianareo raha mba manao soka tsy matahotra izay fampitahorana na inona na inona Maria Magdalena rehefa nandray ny fahazavan'i Jesosy dia nanary izay mety ho eritreretina ho fahamendrehana araka n'izao tontolo izao kanto tsy fahamendrehana fa nandray kosa ny fahatsaran'andriamanitra nanjary vehivavy mitory ny fahatsaran'andriamanitra manjary vehivavy miravaka ny fahatsaran'andriamanitra izany ilay Maria Magdalena no hazavain'ny tompo mba ho izany koa ny ianao mandray ny fahamendrehana avy amin'ny fahazavana hoentin'ny kristy ho an'ny fiainanao ary tonga milaza ny fahatsaran'andriamanitra tonga milaza ny fahatsaran'andriamanitra ny faharoa Maria Magdalena vehivavy ny fanompoana Maria Magdalena no hazavain'ny tompo tonga vehivavy manompo tonga vehivavy ny fanompoana mbola amin'ny filazantsara araka ny Lioka ihany isika toko fahavalo andinin'ny voalohany hatramin'ny fahatelo Lioka toko fahavalo andinin'ny voalohany hatramin'ny fahatelo milaza ny amin'ny Maria Magdalena sy ny fanompoana izay nataony hoy ny soratra masina amin'ny anaran'ny tompo ary taoriana keliny izany dia lasa Jesosy nitety ny tanàna sy ny vohitra nitory ny filazantsara ny fanjakan'andriamanitra ary ny 72 lahy nanaraka azy mba amin'ny vehivavy sasany izay nositraniny tamin'ny fanahy ratsy sy ny aretina dia Maria atao hoe Magdalena izay efa nivoahan'ny demony fito sy Joana vadiny koza mpitandrina ny fananan'i Heroda ary Sosana mba amin'ny maro afa-ko izay nanompo azy tamin'ny fananany manaraka ny toko fahafito fitantaranany amin'ilay vehivavy nandraraka ny menaka lavidy teo an-tongotry ny tompo dia milaza ny amin'ny Maria Magdalena
sinifanimpona nataony niaraka tamin'ireo vehivavy hafa nanompo tamin'ny fanarahan-dian'ny tompo I Maria Magdalena niaraka tamin'ireo apôstoly ary izy ny tonga teo ampotitry ny azo fijalian'i Jesosy najanona teo izy no tonga araka ity perikopa tamin'ny jaona toko faharoapolo ity teny amin'ny fasana ary mbola nijanona nitomany teo izy no nahita ny fitsanganan'i Kristy tamin'ny maty izany ilay Maria Magdalena nazavain'ny tompo tonga vehivavy manompo an'Andriamanitra ary mario tsara eto amin'ity Lioka toko fahavalo ity fa nendrika ny fanompoan'i Maria Magdalena sy ireo vehivavy niaraka tany ny fanompoana an'Andriamanitra dia fanompoana tsy hoe tamin'ny faharetana ihany hatramin'ny hitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty fa fanompoana tamin'ny fananany rehetra ary fanompoana tao anatin'ny fiombonana nanompo ny tompo tamin'ny fananany izay ilay fanompoana tanterahan'i Maria Magdalena sy ireo vehivavy eo amin'ny Lioka toko fahavalo andininy faharoa sy fahatelo indrindra fiombonana hoy ny soratra masina Maria Magdalena nivoan'ny demony fito faratampon'ny faharatsiany izany joana vadin'ny kaozy mpitandrina ny fananany Herôda ny faratampon'ny voninahitra koa izany ralazaina mpitandrina ny fananany any ambotsiroatra ohatra faratampon'ny voninahitra izany fa ireo no mifangaro ka tonga miara-manompo an'Andriamanitra azontsika sarantsaina ve ny asarobidin'izany hoe manazava asianao ny tompo ka isika na inona na inona tantara nahatongavantsika ho vehivavy kristianina dia ataony miara-miosina eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra isika hitondra ny fahazavany anompo azy amin'ny fananantsika anompo azy ao anatin'ny fiombonana anompo azy amin'ny faharetana izany ryavana ny fiainam-panompoana ho an'ny vehivavy nazavain'i Jesosy Kristy sampana Dorkasy vehivavy araka ny karazany avy raha ireo zao ny atsangana hoe tsangana hoe zay mpiasam-panjakana dia isy itsangana io raha ampiana kely hoe ambony tsisy ambony sy ambany izany rehefa mpiasam-bahoaka dia mpiasam-bahoaka mitsangana hoe izay mpivarotra dia misy mitsangana io mitsangana zay mpikarakara tokantrano misy mijoro eo mitsangana hoe izay efa bebe inona moa ilay hoe bebe tsy fantatr'ireo tanory ireo izany mamiony dia misy mitsangana io mitsangana hoe ilay mivarotra rehefa ozytsika ozy mipetsena fa tsy hoe ozytsika petsena eny amin'ny sisiny misy mivarotra eny amin'ny sisiny reo okanareo afantatra fa izany ny fanompony ny olona nazavain'i Jesosy afaka mifangaro ao anatin'ny fahasamihafana izany ry Maria Magdalena sy ireo vavavy namany nanompo an'Andriamanitra sary ny Dorkasy ankehitriny ary hoy ny Galatianina toko fahadimy andininy fahatelo ambin'ny folo antsika tsenjery tsara amin'ny anaran'ny tompo manao hoe efa nantsoina ho an'ny fahafana ireo rahalahy kanefa aoka tsentinareo anaraka nofo izany fahafana izany fa mifampanompo amin'ny fitiavana ao sika miara manompo an'Andriamanitra amin'ny fahasamihafana dia tsy mba mahatsiriritra antsika vehivavy sasany tsy misalotra manga ve izany hoe fanompoana ifangaroan'ny olona samihafa ndao hoe atao feno vehivavy Dorkasy ireo amin'ny manaraka azasiana toerana ho an'ny hafatsika aleo izy ho any ambonidriana fenontsika vehivavy Dorkasy ny trano amin'ny manaraka amin'izay androny Dorkasy manaraka izay ilay hoe Maria Magdalena vehivavy no azavain'ny tompo vehivavy ny fanompoana anatin'ny faharetana ao anatin'ny fiombonana ary manompo amin'ny fananany rehetra ny fahatelo sady amarana anazy ry havana Maria Magdalena rehefa nazavain'ny tompo dia tonga martiora vavolombelona izy dia vavolombelona hatramin'ny nahafantaran'i Jesosy fa indrindra vavolombelona nahatra teo ampotitry ny azo fijalian'i Jesosy ka nahita ny fahafatesan'i Jesosy vavolombelona nahatra teny amin'ny fasana ka
nampahitan Jesoa ny herin'ny fitsanganany tamin'ny maty. Tantara eto amin'ny filazantsaraka an'izao natoko faharoapolo dia milaza ny fahasairanan'ny sainy Maria teo amin'ny fasana izy nitomany. Inona ny zavatra nitranga? Tsy hitany fatin'ny tompo raha ianao ny nankazy dia lazao ahy fa alaiko izy. Rehefa niseho I Jesoa dia everiny Maria ho mpiandry sa mpanao zaridaina hoy nidika teny hafa. Zaridaina eny amin'ny fasana, tsy voninkazo ny ilaiko Maria fa ny tompoko no ilaiko. Tsy mpanao zaridaina, tsy mpiandry sa, so ianao ny nankazy. Fa rehefa nahita azy izy dia nazavain'ny tompo tany ny zavatra rehetra ka nilazan'ny tompo izy hoe mandiana lazao amin'ny rahalahiko fa miakatra any amin'ny Andriamanitro sy Andriamanitrareo aho ary miakatra any amin'ny raiko sy ny rainareo. Izay teny izay dia baiko napetraka I Jesoa tamin'ny Maria Magdalena ilay no hazavainy mandehana miteny mandiana ho martiora ho vavy olombelona. Vanim-potoana iainantsika ary tsy maintsy iainantsika amin'ny finoana ny fitsanganan'i Jesoa tamin'ny maty izao vanim-potoana izao. Araka ny fandaharana dimy minitra teo dia tsy misy mahita an'I Jesoa mason'ny nofo isika na vatana nofo aman-dra fa mijery azy amin'ny finoana ary mahafantatra azy indrindra ao amin'ny soratra masina. Jesoa tsy mpikarakara ny manodidina anao na ny zaridainanao fotsiny na mpiandry anao mpiambina anao. Jesoa mety ho lazaintsika hoe tsy hita naiza naiza, tsy hitako hoe nankaiza. Jesoa maniraka ary miteny amintsika. Izany ilay fisehoan'i Jesoa mbola mandraka kehitriny hatramin'ny andron'ny Maria Magdalena. Io no tsy foana eo amin'ny maizy azy an'Andriamanitra sy ny maizy azy an'I Jesoa. Andriamanitra miteny, Jesoa miteny. Maniraka ho vavy olombelona. Manazava an'i Maria Magdalena I Jesoa ary miteny maniraka azy mandiana lazao amin'ny rahalahiko. Mazava ry ava ny antsony tompo ilay nitsangana tamin'ny maty mandiana mijoro ho vavy olombelona ny fahaveloman'ny tompo amin'ny ankonanao, amin'ny fiangonana, amin'ny fiarahamonina ka lazao fa velona Jesoa mankany amin'ny rainy sy ny raintsika izy, mankany amin'ny Andriamaniny sy ny Andriamanitsika izy. Ireto ny fehikevitra izay entin'izao afatr'Andriamanitra izao ho amintsika tsy ankanavaka nefa indrindra ho amintsika vehivavy. Manazava an'i Maria Magdalena I Jesoa fa manazava antsika tsirairay avokoa izy mba hahatonga antsika ho kristianina manaitra, mendrika, maneho ny hatsaran'Andriamanitra. Manazava ny Maria Magdalena I Jesoa fa manazava asi anao koa na lehilahy ianao na vehivavy ahatonga antsika ho vehivavy ny fanompoana ho kristianina manompo an'Andriamanitra ao anatin'ny fiombonana, ao anatin'ny fahafoizana, ao anatin'ny faharetana. Fa manazava ny Maria Magdalena I Jesoa tahak'izay hanazavany antsika koa mba hahatonga antsika ho vehivavy ary ho kristianina martiora vavy olombelona ny fahafatesana sy ny fitsanganan'I Jesoa. Mandiana lazao amin'ny manodidina anao. Efa mazava ao amin'ny tompo ianao ankehitriny dia ho olon'ny fahamendrehana, ho olon'ny fanompoana ary ho olona vavy olombelona. Amen.